Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 16 febroary 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 17 febroary 2024 amin'ny 6 ora maraina. Andao hifanentana amin'ny fahamailoana isika eny amin'ny morontsiraka na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Hisy tafiotra raha hery indraindray ny ranomasina rehefa ao anaty oram-baratra. Tanjon'ny boba omby hatrany amin'ny tanjon'ny angotsy anorana tandrifin-drahona ho avy andrefana amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny tolakandro ny any avaratr'i Sambava. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Tanjon'ny angotsy hatrany Mahanoro, Anorambaratra, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona mety arahi-kotroka. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,4 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny ny andro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,6 metatra isan'ny rano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 15 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny manakaiky ny tanjon'ny Vohimena. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Anorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny takariva ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, Anorambaratra. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina Anonjabe indraindray. Haavon'ny onja 1 metatra, hahatratra 1,5 metatra indraindray. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, Anorambaratra. Ho avy atsimo andrefana na andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na herin'ny ranomasina Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 metatra indraindray.